fa na dia tsy mamonsina aza ny aviavy ary tsy misy voniny voaloboka, na dia mandiso fanantenana aza ny oliva ary tsy mahavokatra hohanina ny saha, na dia vonoina aza ny ondry ao mivala ary tsy misy omby ao ampahitra, nefa izaho dia mbola hifaly amin'i Jehovah ihany sy hiravoravo amin'Andriamanitra famonjena. Habakoka 4:7-10 sy 8. Rehefa misedra olana isika dia mbola tokony hifaly satria mino fa tsara ny fitoran'Andriamanitra. Torohevitra dia izao: feno fahamasinana ny saro-pahatsirovana eo amin'ny fiainanao. Ny san'ny Kristy, ny fampianarana ary ny fahatsarana. Rehefa izany no ataontsika dia ho maivana ny anjara zakaintsika eo amin'ny fiainana. Tsy hiresaka momba ny fahadisoan'ny hafa isika, fa amin'izay fotoana izay dia Jesosy no ivo amin'izay ataontsika rehetra. Ary hanaraka amin'ny plan'Andriamanitra isika ho tia azy, ho tia namantsika tahaka ny fitiavantsika ny tenantsika ihany koa. Ka izao no dingana: tokony hanankina ny zavatra rehetra amin'Andriamanitra isika, ka ny saintsika dia hanome voninahitra an'Andriamanitra. Atoloran'Andriamanitra ny hery ny fisainantsika. Amin'izay fotoana izay dia hiatsara ny talentantsika, hitombo ny fahaizantsika ary hitombo amin'ny fahatsarana, amin'ny fanompoana. Amin'izay fotoana izay dia ho tonga fantsona koriana ny fahasoavana ho an'ny hafa isika. Ny mahafaly dia izao: rehefa mifandray amin'Andriamanitra isika dia tonga mazava satria tsy misy aizina ao aminy. Hamirapiratra ny voninahitr'Andriamanitra ny fiainantsika. Raha fitinana dia izao: rehefa mianatra momba an'i Jesosy isika, voalohany hahatakatra ny plan'Andriamanitra. Faharoa, mivelany amin'ny teniny isika. Ary ny fahatelo dia ny hoe hanana fanandramana feno fitaki. Mivavaka isika. Misaotra Tompony amin'ny teninao androany izay nampahafantatra anay fa tsara ny miaraka aminao. Eny Tompo, eo anay ny fahendrena avy any ambony mba hanapahana hevitra ny andany sy fikitra aminao. Tompo malalo, aoka rehefa nandrama ny voatenisa rehetra teo dia ainanay manomboka izao ka hamirapiratra ao aminay ny fahazavanao. Ho tafaray aminao izahay ka dia tsy hisy aizina ny amin'izay ataonay rehetra. Tompo malalo, toavy ampanaraka ny fandarina izany rehetra izany, ka anisany jovavolombelonao izy ireo fa tsara ny miaraka aminao ary tsara ny mentehitra aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.